Toy izao indray havana ny teny zaraina izay omena antsika anio, Afy ianao olon'i Kristy. Mitoetra ao aminao ny Fanahy Masina. Midika izany fa ao aminao Kristy. Araka ny voasoratra ao amin'ny Jaona voalohany toko fahefatra, andininy fahatelo ambin'ny folo amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Izao no ahafantarantsika fa mitoetra ao Aminy isika, ary Izy ato amintsika, dia ny nanomezany antsika ny Fanahiny. Kristy ao aminao dia Zanak'Andriamanitra. Araka ny voasoratra ao amin'ny Hebreo toko voalohany andininy fahadimy amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Fa anjely iza no mba nilazany hoe, Zanako ianao, izao niteraka anao androany? Ary koa, Izao no Rainy, ary Izy no Zanako? Ary miankohoka eo anoloan'i Kristy ihany koa ny anjelin'Andriamanitra rehetra. Araka ny voasoratra ao amin'ny Hebreo toko voalohany andininy fahenina, amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Ary raha mitondra ny lahimatoa ho an'izao fiainana izao indray, dia hoy Izy, Ary aoka ny anjelin'Andriamanitra rehetra hiankohoka eo anoloany. Avy ianao. Vavaka isika. Ray ô, hamasino ny tenako. Mba ho mendrika hitoeran'ny Fanahinao hatrany. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy velona avy any Nazareta. Amen. Mandra-pihaona tompoko ô.